Vatsim-pitahiana ho anao anio, vatsim-pitahiana ho anao anio, izay hitantsika ao amin'ny Isaia toko fahefapolo dia ny andininy fahavalo, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Maina ny ahitra, malazo ny voany, fa ny tenin'Andriamanitsika dia haharitra mandrakizay. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitro ô, Andriamanitray, mangetaheta Anao fatratra izahay amin'ity tany maina sy mangetana ity. Mila Anao izahay, ny zavaboary manontolo mikikiaka miantso Anao, maniry Anao fatratra. Mandalo sy mihelina avokoa izao rehetra izao. Ka androany Jesosy Kristy ô, mila Anao hanamando azy, hamarino amin'ilay ranao soa izahay Jesosy ô. Hamarino fa mila Anao loatra izahay. Fenoy Anao izahay. Ity androany ity, ity tontolo andro ity, apetrakay eo am-pelatananao. Apetrakay mba ho hamasininao izahay tsirairay avy, ho vongana vaovao ho eo anatrehanao, ary tena ho Jesosy kely mandehandeha eny amin'ny lalana rehetra izay alehanay izay. Ny fonay, ny fanahinay dia mbola apetrakay manontolo eo am-pelatananao. Misaotra Jesosy malala o. Amen.